besoin d'infos, un CIV Radio. Top classy tonko vavy ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio antsiva omena novetra ny ireo lohateny. Nisy nikasa mono voatifitra teo amin'ny sofiny havanana tamin'ny sabotsy lasa teo i Donald Trump filoha amerikana teo aloha no sady kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena any Etats-Unis. Avao ositra ho tompon-dakan'ny Eropa fanefa ny Espagne rehefa nandresin'ny Angletera tamin'ny sarony iray nandritry ny lalao famaranana alina. Fa olona iraika ambin'ny folo kosa no namony aina vokatry ny fivadian'ny fiarabe nitondra vato tany mainty rano ny faran'ny herinandro teo. Ilaina olona tsy mivadibadika ny toeran'ny Prime Ministra ampamaritoerana ny fitantanana antony na ny andreny indray any tsy Christian ho Prime Ministra. Tsy hanavaka antokona avondrana politika ny filohan'ny antenera-pirenena vaovao araka ny nambarany. Solomavimbahoaka Zato no miara-dalana amin'ny fitondrana. Entisika eto anatin'ny fampalalam-baovao ihany koa hafanadina nefa tsy tokony hisintsony ny BEPC sy ny bakalorea fa tokony handeha ho azy ny fahafahana amin'izany rehefa nisy fanomanana nandritry ny ambaratonga taona tany aloha hoy Andriamatoa Paul Rabary, ministry ny fanabeazam-pirenena teo aloha. Alatsinainy fa 15 ny volana Jolay taona 2024 miaraba tompo klasy tongovavy no manasana ampanajana anaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio antsiva amin'ny ity maraina ity. Ny namana Tahiry Ramilijatovo no mikirakira ny lafiny ara-teknika fa lezena kosa no eto amin'ny fanolorana. Ny vaovao maresaka iraisam-pirenena ary no anomboantsika ny fampalalam-baovao nitranga tany Etats-Unis. Ny sinikasa mono ny filoha amerikana teo aloha Donald Trump ny sabotsy lasa teo izy izay voatifitra teo amin'ny sofiny havanana nandritry ny fampielezan-kevitra nataony tany Pennsylvania. Pobasintsivy no re nandritra ny famirim-bahoaka nataony ity kandida repoblikana ity tany Pennsylvania. Tazana nisy ra ny tendan Donald Trump voalaza fa vo teo amin'ny sofiny havanana izy. Mailaka nitondra azy niala teo amin'ny lapiazo ary nametraka azy tao anaty fiara ireo mpiambina manokana azy avy amin'ny secret service. Olona iray ny voalaza fa namony ainy vokatry ny difitra ny ampy olona roa hafa naratra. Nandritry ny fampielezan-kevitra amin'ny fifidianana filoham-pirenena tany Pennsylvania ny sabotsy 13 Jolay lasa teo moa no nitrangany ity fikasana ifofony ainy kandida avy amin'ny repoblikana ity. No mafisy ny sapam-pitsikolovana amerikanina FBA afa nisy tokoa ny fikasana mono ny kandida Donald Trump tanora lehilahy amerikanina 20 taona antsoina hoe Thomas Matthew Crooks no nanatanteraka izany araka ny fanambarana nataony FBA hatrany. Maty voatifitry ny secret service moa ity lehilahy voatondro ho nikasa ifofony ainy Donald Trump ity. Salama tsara, tsy misy atahorana i Donald Trump hatreto efa nanao ny fanambarana fanamelohana ny herisetra ny filoha amerikanina Joe Biden. Ankoatra izay, ny efa nanao fanambarana ihany koa ny filoha frantsay Emmanuel Macron izay nilaza fa loza ho an'ny demokrasia izao zava-mitranga izao. Tsy voasamba ny ratsihevina no nisy fikasana hamono filoham-pirenena tany Etats-Unis ratsihevitsika i Abraham Lincoln nisy namony tamin'ny 15 ny volana aprily taona 1978 tany Washington. I John Kennedy ihany koa tamin'ny 20 ny volana novambra 1977 tany Dallas ary efa nisy nikasa mono tany Washington ihany koa Ronald Reagan ny 30 marsa 1987. Fa amin'izay vaovao hanivelan'izay hatrany fa ho an'ny fanatanjahantena kosa, voahositra tompon-dakan'ny Eropa i Espagne rehefa nandresin'ny Angletera tamin'ny sarony iray nandritra ny lalao famaranana alina. Ry zareo espaniola no natafiditra ny baolina voalohany tamin'ny alalan'ny Nico Williams teo amin'ny minitra fa 7:40 tao anatin'ny fizara-potoana faharoa. Navita nanasala kosa ny Angletera tamin'ny alalan'ny Cole Palmer teo amin'ny minitra fa 7:30. Efa tany amin'ny fiafarany lalao teo amin'ny minitra fa 8:40 no natafiditra ny baolina faharoa azy nahazoan'ny fandresena ny espaniola tamin'ny alalan'ny Oyarzabal. Nanjakan'ny espilalaon'ny espaniola fo ny amboara manokana tamin'nyity euro 7:20 ity satria voafidy ho mpilalao mendrika indrindra i Rodri. Atao anatin'ireo mpilalao namony baolina be indrindra kosa i Dani Olmo ary voafidy ho mpilalao tanora mendrika indrindra i Lamine Yamal mpilalaon'ny FC Barcelone. Amboarany euro fa efatra ho an'ny espaniola ity azony ity taorin'ny taona 7:79 ny taona 2020 ary ny taona 2020. Tetsy ankilany fa resena faharoa atao anatin'ny famaranana indrony sesy ho an'ny anglisy atao rin'ny faharesena nanoloanan'ny Italia ny taona 2020 ary izao mbola resin'ny Espagne izao indray.
Ivadika vavao afa kosa indray isika ny trangam-piaramonina araka ny nambarantsika to anatiny lohateny vavao teo dia olona raika ambin'ny folo no namony ainy vokatry ny fivadian'ny fiarabe nitondra vato tany Amaintrano. Goavana ny taiketra navelan'ny lozam-piarakodia niseho tao amin'ny tanànan'ny Bemonoto Antsalovo any Maintrano faritry Melaky ny Sabotsy maraina teo. Nivadika ny fiarabe iray namony ainy voatsindry ny entana sy vato tao anatin'ny fiarabe io ny olona raika ambin'ny folo. Raha ny erendoza kosa ny nisy naratra zany misa roa ambin'ny folo ambiny. Ankilany izay ny nisy tamin'ireo naratra no zaza mambehivavy ary nahitana ihany koa nefa ireo lehilahy matanjaka mpitrandraka vato ampiavana avokoa ireo raha ny loharanom-baovao. Efa notazo mitandro ny filaminana atao famotorana ny mpamily ny kameo raha ny fampitam-baovao avy amin'ny zandarimariam-pirenena tany amin'ny lalam-pirenena N8A mampitohy ny distrika Antsalova sy Maintrano eo amin'ny toerana tokony ho 1 kilometatra hivoaka ny fokontany Bemonoto distrika Antsalova no nitranganin'ny loza tokony ho tamin'ny 2:30 minitra maraina ny andron'ny Sabotsy io. Nivadika ny fiarabe marika Tata nitondra vato sy mpitandraka vato avy amin'ny toeram-pitrandrahana ny Amangaroa nitondra vato antsoina hoe Agathe manodidina ny 5 taona eo ny fiara niaraka tamin'nyito fiarabe tsy zany nandeha tao anatiny ireo atompony vato ireo. Fanao ny olona rehefa tahaka izao tsy misy ny taxi borosy fa samy miaraka amin'ny fiarabe hitondrana ny vato izay azony. Mizarazara amina gony maromaro ny vato nandalo tamina tetezana ny fiara kanjo latsaka ny kodiarany aoriana havanana ny orirana ny vadika indray mandeha ilay kamiao izay atreto dia iverina ho natonga ny loza zany izay fivadian'ny fiarabe izay. Atao ara-dalàna ihany ny vesatra nentin'ny fiara araka ny fampitam-baovao avy amin'ny zandarimaria tao Maintrano. Voatsindry ny entana sy vato ireo ampandeha niezaka namonjy ihany izy ireo saingy niantso vonjy tafavoaka ny tsirairay saingy efa tsy nisy any antsony ny olona iraika ambin'ny folo. Zaza mambehivavy raha tsy hevitsika hatrany ny dimy tamin'ireo ary lehilahy sy tovolahy ny enina. Nahitana olona telo mianaka mpiavana ihany koa tamin'izany ary efa natolotra ny karakarain'ny fokon'olona tany an-toerana moa ireto vata mangatsiaka vokatr'izay fivadian'ny fiara ka namoizan'olona aina raika ambin'ny folo ireto. Ivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika momba ny raharaham-pirenena eto amin'ny Madagasikara. Ilana olona tsy mivadibadika ny toeran'ny Prime Ministra mba hampamaro toerana ny fitantanana. Antony nanendreny indray ny Andriamatoa Christian ho Prime Ministra. Ilaina olona mahafehy tsara ny fifandraisan-dahatra amin'ireo mpamatsy vola mba hahafahana manao ny ezaka amin'ny fampandrosoana ny Prime Ministra ka nanendre ny filoham-pirenena indray an'Andriamatoa Christian. Maro ireo asa fampandrosoana ny firenena no efa vita ary mbola maro ihany koa nefa ny asa miandry hoy ny filohan'ny Rajoelina. Tsy maintsy hisy ny fanatsarana ny fomba fiasa mba hahafahana manatratra ny tanjona. Tsy rotorotoana ny fananganana ny governemanta vaovao fa isy ny fandalinana tsara mialohan'ny ananganana izany mba tena olona vonona hiasa nasoany vahoaka no tendrena minisitra. Tozaory ny ampahany lahateny nataony filohan'ny Rajoelina momba izay teo amin'ny micro ny Ajatiana Randrimisaina. Zay ny mahazava-dehibe hoe mila olona tsy mivadibadika isika mafe ny asa ary manana trarikefa takiny mba anoizana hatranaka ho dingana rehetra efa natomboka ary tsy maintsy ho fitaina eo anatin'ny zavatra zay plan zay programa napetratsika. Koa dia raisiko araka ny fanapa-kevitra anendry ny lehiben'ny governemanta ho fanohizana ny asa zay natao dia ho averiko ary ho tanako ho Prime Ministra Andriamatoa Tsay Christian. Sotra nareo asombavam-bahoaka, maro ny ezaka vitatsika sy ny fandaharana asa efa nitatorahana izay nitondra vokatra. Na izany aza dia matsapy isika fa mbola maro ihany koa ny asa miandry. Ny lalana mankany amin'ny fampandrosoana dia mifototra amin'ny fitohizan'ny asa izay efa natombontsika. Koa noho izany dia militsika na ahoana mila ary tsy maintsy manatsara sy manavao kosa ny fomba fiasa mba hafanganana araka izay tokony ho izy ny asa rehetrarehetra izay atao. Esorina daholo ny sakana rehetrarehetra izay misakana ny fampandrosoana.
Manaraka izany dia eo amin'ny firafitry ny gouvernement tsy rotorotoana ny fametrahana ny gouvernement ary mbola misy évaluation izay ho ataoko amin'ireo ministra ireo. Mila fotoana andalinina tsara voa iroso isika amin'izay fametrahana ny gouvernement vaovao izay. Fa ny gouvernement ankehitriny kosa dia anohy ny fampandehanana ny raharaha ny firenena. Miaraka anohy ny ezaka isika rehetra, na ianareo ao anatin'ny antenimiera-pirenena na ny gouvernement ankehitriny izay hitsangana eo ho tombontsoa ambony ny firenena. Afaka manatratra tsara isika ny fanamby miaraka ary afaka atao tsara ny manangana firenena matanjaka sy mirindra. Ireo solombavam-bahoaka avy amin'ny vovonana herimaritra izay maro anisa teo anivon'ny antenimiera-pirenena no nanolotra ny anaran'ny Prime Ministra Atsia Kristian hoy ny filohan-drajoelina. Misa 70 ireo solombavam-bahoaka herimaritra ary ny ampin'ny solombavam-bahoaka avy amin'ny simankina misa 50 izay efa naneho ny fahavononany iaradia amin'ny fitondrana. Nilaza ny filohan-drajoelina fa anao ny ezaka rehetra ny fiaraha-miasa amin'ireo solombavam-bahoaka ho fampandrosoana ny firenena. Miarabanareo manokana satria ny sezaka betsaka nataontsika ampandrosoana ny distrikta, ampandrosoana ny firenena, ary nanamarika an'izany ny safidin'ny vahoaka nanome maro anisa ny depute tao anatin'ny vondrona herimaritra izay nahazo solombavam-bahoaka misa 70 ary misaotra ny ro tsy miankina ihany koa izay tao anatin'izany vondrony izany ihany fa noho ny tsy fahazahoana manda dia tsy maintsy nilatsaka tamin'ny anarany manokana dia ankehitriny ireo tsy miankina dia misy 50 ihany koa izay mandrafitra araka ny taratasiko azoko androany avy any amin'ny antenimiera-pirenena. Dia izany hoe 100 ny solombavam-bahoaka mandrafitra ny herimaritra ankehitriny. Amin'ny matany demokratika antsika dia manaja ary ny solombavam-bahoaka rehetra dia solombavam-bahoaka ny Madagasikara. Tsy misy distrikta ho avahana fa ny foto-drafitr'asa dia hoentina sy atao amin'ny distrikta manerana ny Madagasikara avokoa. Najanonajany azy nefa dia nanamarika sy ny safidy ny vahoaka ary ny mpanohatra raha ny antoko ny fanoerana raha nitambatra dia raha 100 izany ny solombavam-bahoaka manohana programana sy ny fitondram-panjakana manohana ny ezaka izay tokony mbola tanterahana dia 20 ny solombavam-bahoaka any amin'ny fanoerana ary anankiray ny any amin'ny fitambaran'ny fanoerana anankiray. Noho izany dia hiasa tsara tsika anamafy an'izay hitahitam-bahoaka sy ilain'ny vahoaka izay eo amin'ny fampandrosoana any Madagasikara. Betsaka ny asa efa vitantsika tamin'ny distrikta maro tsy misy afaka tsy teny hoe mivoatry Madagasikara ankehitriny. Betsaka amin'ny fivoarana hoentintsika na zany anjy nefa dia za dia miaiky ary manaiky fa mbola miaina ao anatin'ny fahantrana, mbola betsaka amin'ny fianakaviana mahantra, mbola betsaka ireo mpamboly sy tatsaha mbola tsy ampy fitaovana, mbola kely loatra ireo rendement alektara izay eto amintsika. Noho izany mbola betsaka ny lalana simba, mbola betsaka ny lalana tokony ho arenina, mbola betsaka amin'ny famoronana asa tokony ho apetraka. Fa za kosa dia miteny anareo fa anao ny ezaka rehetra miaraka aminareo solombavam-bahoaka ampandrosoana an'ity Madagasikara itya ary ampandrosoana ny distrikta izay misy anareo tsirairay avy. Ny arabana manokana ny filoham-pirenena ny filohan'ny antenimiera-pirenena vaovao Tokely Justin ny filohan-drajoelina tamin'ny nahalany azy 100 teny amin'ny antenimiera-pirenena. Tsy hanavaka toko na vondrona politika ny filohan'ny antenimiera-pirenena vaovao araka ny nambarany. Zava-dehibe ny nahafahany na mpivondrona ny solombavam-bahoaka rehetra na dia samy manana ny firehakevitra politika azy. Ohatra tsara manerana izao tontolo izao no naseho ny solombavam-bahoaka tamin'izany fifidianana filohan'ny antenimiera-pirenena izany ho hiatrany filoham-pirenena Andrajoelina. Andriamatoa filohan'ny antenimiera-pirenena, miaraba anao manokana ihany koa ny tenako satria nampivondrona sahady ianao ny solombavam-bahoaka izay mandrafitra ny antenimiera-pirenena ka nahazo ny fitokisana 100 napetraka ireo solombavam-bahoaka
lany alinanimité izany hoe mba nanome ohatra tsara ianareo solombavambahoaka manerana an'izao tontolo izao nampiseho an'izay fiaramietana sy firaisam-po izay. Andriamanitra ny amome anao ny fahendreny amin'ireo fanapa-kevitra rehetra ho raisina amin'ny fitarihana anio androm-panjakana iray io. Ianareo solombavambahoaka rehetra kosa izay mandrafitra ny antenimiera-pirenena, hiaro anareo amin'ny fampitsaratsarahana sy ny famadiana ny Andriamanitra. Ka ny fitiavan-tanindrazana sy ny fanompoana ny firenena no anjaka sy ameno ny tsirairay avy. Ny tenako manokana, ny fitondram-panjakana, dia milaza aminareo fa tena vonona ny fanometanana, hitondra ny fampandrosoana, satria araka ny lazaiko, ny fahombiazan'ny solombavambahoaka ny afandrosoany ny distrikta anankiray a dia fahombiazan'ny filoham-pirenena, fahombiazan'ny malagasy iray manontolo a, ary tsy maintsy ataontsika ny fomba rehetra ahafahana miara-miasa ampandroso ny distrikta anareo a, ampandroso ny Madagasikara iray manontolo. Ivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika fanadinana. Efa tsy tokony hisintsony ny BEPC sy ny bakalôria fa tokony andeha ho azy ny fahafahana amin'izany raha efa nisy fanomanana nandritry ny ambaratonga taona tany aloha, hoy Andriamatoa Paul Jabary, ministry ny fanabeazam-pirenena teo aloha. Efa tokony akalesona ny tompon'andraikitra amina trangana laza adina mivoaka mialohan'ny fotoana satria efa ho isan-taona no ahitana izany amina fanadinam-panjakana. Raha antsika eto izao ny resaka nataon'Andriamatoa Paul Jabary momba izay. Misy foana zany ny olona alaim-panahy ao anatin-jahatra sahala amin'ireny ny akatombony kely, mba hoe tsy lazaiko ty kely zany tsy dia mitondra hoe vokany makaiza nefa satria na ny BEPC na ny bakalôria ange raha ny tena marina fanadinana sokristona satria tokony mandeha ho azy ny fahafahana amin'izany raha ohatra ka tena ny omana tsara teo amin'ny fianarana nandritra ny ambaratonga taona maro samihafa. Fa matoa zany a mbola misy fitsihu de sujet zany dia ny antony zany dia tsotra hoe tsy vonona tsy mianatra ary tsy nikarakara araka ny tokony izy ny taom-pianarana ny ray aman-dreny sy ny mpianatra. Dia manjary alaim-panahy anao zahatra salamireny nefa raha izany manokana aloha dia hitako hoe tsy dia antsony mihitsy ny olana hoe anala BEPC sy bakalôria zany na CEP zany tsy antsony ny olana. Tokony andeha ho azy zany raha ohatra ka efa ny omana amin'izay fanadinana izay. Ia fantatrisika moa zany fa matetika tsy malaza ny fitina sujet maro samihafa na tamina fanadinana bakalôria zany na tamin'ny fanadinana BEPC farany teo a misy azo lazaina hoe korakora zany eo amin'ilay fitantanana eo fitantanana ny fanadinam-panjakana izay no ny antony maro samihafa nefa tsy azo andefera ary angambany a efa tokony makafepetra sy makalesina amin'izany a ny tompony andraikitra maro samihafa isanambaratongany a satria manjary tsy misy asina intsony zany le fanadinam-panjakana raha izao no mitohy ary mahamenatra le izy a satria ny taom-pianaran'ny ankizy iray manontolo mihitsy zany a no mirodana ao anatin'le nafitina sujet reny ka ity angambany a dia apetraka eo amin'ny fahamailoa ny tompony andraikitra eo amin'ny fahamatora ny fikarakarana n'lay fanadinam-panjakana ny famana zay oran'izay ny izyny araka ny fiteny ny fandiora isino izy izy a tsy masiaka ny fandotorakandroka. Nanamafiatrany ity ministry ny fanabeazam-pirenena teo eloti fa ny fampiarana ny PSE ihany no ahafahana manatsara ny sehatry ny fanabeazana eto Madagasikara. Za moa miverina amity foana hoe raha tsy ampiarina ny PSE a dia lasako vavany fotsiny atao hoe kalitaon'ny fampianarana satria ny kalitaon'ny fampianarana vokatra
misy filtre tatara. Misy ara BDP afahana matatra ny kalitao fampianarana eo anisan' izany voalohany aloha ny programa fampianarana, ny faharoa ny tontolo iainan'ny mpianatra, ny fahatelo ny lentany mpampianatra, ary ny fahaefatra ny fotoantiny andrasana rehefa miditra ny ankizy de rehefa mivoaka io resaka io resa ny teknisianna fampianarana hoe profil de sortie. Ka raha vao tsy mirindra sy milamina ireo a de zava-pora le hoe karaha tao zany, ary hita amin'izany amin'izao fotoana zao satria lasa tsy manandanja tsony zany zao a ilay diplôme eto Madagasikara, de lasa alay mpanahy ny olona na mifidy diplôma na manao antony lesantsika teo hoe fraude maro samihafa tony a, satria zany efa tsy de misy lanjany amin'ny olona tsony le diplôme satria le kalitan fampianarana zany a tsy mipetraka araka tokoa. Vaovao ny fizahantany kosa indray ny efa polisy anjato ny reprezantany tonga eto Madagasikara dia avy amin'ireo firenena amin'ny teny frantsay raha nitatitry ny filohan'ny federasion ny mpitardia eto Madagasikara. Ny enina isanjato ireo avy amin'ny firenena amin'ny teny anglisy sy miteny allemand, ny roa isanjato kosa avy amin'ireo firenena aziatika. Ny resaka natiora no tena mahasarika ireo mpizahantany na ny antsoina hoe tourisme de découverte. Ny finiavan'ny fitondram-panjakana ao anatin'ny politika ankapobeny no ahafahana mampandroso ny sehatry ny fizahantany eto Madagasikara. Anokatra ny fiaraha-miasa amin'ny firenena hafa izany finiavan'ny fitondrana izany toy ny fisokafan'ny Sidina, Dubai, Madagasikara araka ny nambaran'ny filoham-pirenena, toy ihany koa ny hoe fananganana trano fandraisam-bahiny lehibe. Andriamatoa Manitra Randremilolona, filohan'ny federasion'ny mpitardia eto Madagasikara no miresaka toy izao. Ny mpizahantany tena hoe anisany mifidy amin'ny Madagasikara aloha atreto raha ohatra ka ny chiffre statistique avoakan'ny ministera no jerentsika dia mazava ho azy fa ny francophone aloha zany zao betsaka, zany hoe any amin'ny efapolo isanjato ny mpizahantany tonga eto amintsika dia francophone daholo avy any la réunion avy any France. Ny enina isanjato ny dimy isanjato a zarainy nationalité rehetra reto dia ny anglophone no betsaka, ohatrany hoe na ny amerikana na ny anglisy a na reo olona firenena miteny anglisy reo mizarazara eo amin'ny 4% 5% eo zany, na ny allemand germanophone, dia reo vavy amin'izay any amin'ny 2-3% any a ny asiatika ny taïwanais na ny sinoa na ny japonais a, de 2% ny latsaka any mety hoe afrikanina sy afrique du sud ohatra. Raha ho anay manokana zao ny tour opérateur manao an'ity asi a de nenay tour opérateur mispécialisé amina resaka nature de tena cible anay zao ny tena client betsaka ao anatin'ny taona de ny amerikana de avy eo a ny anglisy a de manaraka izany ny nationalité hafa ohatrany hoe ny allemand na ny italien na ny frantsay. Eto amintsika ny fanjonoantsika an'ireo touriste ireo a de ny resaka nature any hoe tourisme de découverte mijery parc réserve raha zay anankiray a de ny fa ao anaty parc réserve aloha zany misy biby zava-maniry indrindrindrindra ny resaka lemurien, de ny manarak'izay ny resaka baobab noho ny situation resaka lalandratsy a ny infrastructure routière zany mety hoe misimba amin'izao tsy manakana ny touriste ho avy zany, fa manova fotsy zany zao ny tena mety eo anatin'ny tolotra hoe raha taloha ohatrany hoe mandeha Renisety mialeo Antananarivo ka mandeha hatrany Toliara dia mba hovainany amin'ny toerana ohatrany hoe tsy dia tena miazakazaka tsony zany fa ohatrany hoe manao aista tsaratsara be na ho aista tsara be na ohatrany hoe ety dia mandeha amin'ny toerana anankiray zany fa mijanona mba hoe migalabina amin'la toerana anankiray. Raha taloha zany zao mialetoka hatrany Toliara mety vita 7 jours, amin'izao antsika amin'teny zao tsy vita, fa tsy atao mahasaka an'izany fa ny anjaranao tour opérateur zany mba manova an'la produit raha 7 jours zany taloha andao amidy hoe 15 jours fa aloha le olona zany mba hikalabina ao anatina resaka fijerena ny biby zava-maniry.
Efa tsy atao anaty fandaharam-potoana mihitsy ny mitondra ireo mpizahantany mandeha fiaramanidina noho ny olana amin'ny sidina anatiny hoetrany ny fanampanazavana. Ka zay ho ilay izy teo raha olana ny fiaramanidina zao a, ohatranay zao tsy lasa atao opportunité zany a ahafahana manao mijery kokoa an'ilay toerana hotsidihana le tsy fisian'ny roplana. Nenay zao miaraka amin'ny touriste zany a evitena mihitsy ny tena hoe mandray roplana satria efa hitatsika fa manana olana re roplana. Raha ohatra zany tsika zao ka mbola andray roplana ihany de na le olona ary anao réclamation hoe fa hoana ary ty roplana mety hoe anule, de amin'izay fotoana zay zany zay a mety hoe manao bokla na manao aller retour na mijery fotoana zany ahafahana tsy mampisy an'le roplana local. Ohatra zay koa ny touriste local koa mazava ho azy afaka tsy mandray roplana izy mandeha amin'ny lalam-pirenena tsora koa resaka insécurité a Madagasikara tsy any tsy hoe firenena manana ny tany tsy fandriham-pahalemana be indrindra raha oharina amin'izany pays forte insécurité zany tsika tsisy dikany. Ohatra kosany zao première destination touristique eto Afrika, Afrique du Sud, fa Afrique du Sud zany amin'ny teny anareo a fa izy no firenena tena hoe manana taux de criminalité ambony indrindra eto Afrika. Raha ny sécurité eto Madagasikara ny arposy ny sécurité eto ny mety hoe manakana fiara eny amin'ny lalam-pirenena ny touriste tsisy olona mandeha alina zany raha eto Madagasikara. Areo mpisehatra anatin'ny fizahantany reo tsy mandeha alina eritrety hoe anao a en tant que vahiny any amin'ny tanin'olona mandeha maizina psychologiquement zany a misy impact aminao le tsy alezy mihitsy anao eritrety hoe tsika zany zao ohatrany hoe ho any andao atao hoe ho any Bali tsy fantatritsika mihitsy zany Bali zany mbola tsy tany mihitsy anao fa dia amin'ny andro amin'ny raika ambin'ny folo alina sy amby roa ambin'ny folo alina ianao mandeha amin'ny tanin'olona maizina be a dia dikan'izay tsisy fahafinaretana ho azy ireo olona fa ny tourisme manko dia natao a mba hazona fahafinaretana karaha vao tsy tafiditra ao zany zay principe na tourisme zay hoe le tourisme c'est le fait de voyager pour le tourisme pour le plaisir dia tsy donc tsisy mpizahatany mandeha alina zany. Efa manomboka manahirana ny mitady mpitaridia amin'ny vanotoana mahabetsaka ny mpizahantany 5700 hatreto ireo mpitady manerana ny Madagasikara izay tsy mahasahana ny filandreo mpizahantany. Fanazavana hatrany entin'Andriamatoa manitra ary Andriamilolona afilohan'ny federasion'ny mpitaridy eto Madagasikara. Donc somary manahirakirana kely any zany ao mitady an'ilay gida amintsika miteny zao indrindra ao anatin'ny vanim-potoanan'ny saison touristique zany mois de juillet zany ianao ou septembre octobre tsy mahita gida zany ianao ary mitovy amin'izay koa ny hôtely. Raha zao anao zao mandeha amin'ireny axe touristique site reny a ka mitady disponibilité ana hôtel juillet ou septembre octobre tsy mahita ianao de le gida koa zany a tsy ampy raha ohatra ao anatin'io fotoana io ny chiffre ny olona hoe miasa ao anatin'le guidage manananay 2500 izahay zany zao a manerana Madagasikara. Ireo 2500 ireo a de mitsinjara ao anatina hoe guide local, guide régional, guide coopérateur national de guide spécialisé 2500 zany zahay amin'izao. De 2500 ireo amin'izay fotoana zay tsy ampy ny guide national tsy ampy guide any anaty parka misy fotoana ianao rehefa tonga volana ho guide obligatoire de raha vao tsy organise tsara mitorinao mamandrika gida de mijanonao anao miandry an'ny olona mahavita any zay vao makany anaty ala hity zany any anaty alany dikan'izay tsy ampy a nisan'ny olona manao an'la asa ary amintsika miteny zao na amin'ny heritaona fotsiny ingeneka tsy zavatra mitsanga eto amin'ity firenentsika ity a fa miakatra foana nisan'ny touriste tonga eo io tsy ho ampy io gida io. Zay zany ny fanazavana ny entin'Andriamatoa manitra ary Andriamilolona filohan'ny federasion'ny mpitaridia eto Madagasikara mombaizay tsy fampian'ireo mpitaridia masahana ny filandreo mpizahantany tonga eto Madagasikara. Fa mitady lalam-barotra kosa ireo mpamboly karana ao amin'ny distrika Anjorobe mihitsoka ireo vokatra taorian'ny valanaretina COVID-19 lasa ireo vahiny mpandray vokatra tamin'izany noho izay fihitsohan'ny vokatra taorian'ny valanaretin'izay voatery miakatra entina ty Antananarivo ny vokatra garana noho izany. Andriamatoa Arandria Mianta Charles avy amin'ny fikambanana Mikolo Mangamila Anjorobe no miresaka teo amin'ny micro-ninjaka ndray Navonsoa. Nareo zany mesetra amin'iny zany le kooperativa sahaninareo a kooperativa anay dia Anjoro andao amina resaka famokarana garana tamin'ny voalohany tamin'ny 2017 zay ny fanforona
tsetra tamin'izay fambolena garana izay naondrana nankany Etazonia moa fa noho ny amin'ny resa ny fahatongavan'ny confinement dia tapaka telo ilay sehatra asa fa tsy afaka nanondrana dia tapaka ny sehatra asanay teto izay manaraka tamin'ny havamaty dia ny havamaty izany no exporte an'ny entana fa izay mamokatra izay izany ohatra ny tenako izao mamokatra eo amin'ny zato kilo isaky ny tapa-bolana eo atreto zany izy tsisy fitoizany tsony satria na le mpisehatra teo amin'ny varotra aza ny havamaty dia tsy afaka andrisera taminay tsony izy namidy tamin'ny resaka tsena tetia manodidina fotsiny hoe teo amin'ny mangamila nakarina tamin'ny gony maka ti ambodivona ty Antananarivo ny andrasanay zany zao satria ny garanay moa zany tao anatin'izay koa dia tratry ny aretina dia ijery zay hoe inona ny fanafody ahoana ny vahaolana entina mamoaka ny entana ihany keo rehefa tonga ny fotoana famokarana an'la garana dia izay ny kotompo klasy tongovavy no antsika mamarina ny fampahalalam-baovao tsivina vetivety aminao ireo vaovao nisongadina nisy nikasamono avoatifitra teo amin'ny sofiny tamin'ny asabotsy lasa teo i Donald Trump filoha amerikana teo aloha no sady kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena any Etazonia avahositra ho tompon-dakan' eropa fa nefa ny espaina rehefa nandresy ny angletera tamin'nyisa rono iray nandritra ny lalao famaranana alina i argentina kosa no vahositra ho tompon-dakany amin'ny copa amerika nandresany kolombia tamin'nyisa ray no aotra ny amaraina teo olona araky ambin'ny folo kosa no namony ainy vokatry ny fivadian'ny fiarabe mpitondra vato tany maindrano ny farany herinandro teo ilaina olona tsy mivadibadika ny toerany praime ministra mpamaritoerana ny fitantanana antony nanendreny indray any tsy kristian ho praime ministra ho an'ny fanadinana efa tsy tokony isintsony ny bepc sy bakaloria fa tokony andeha ho azy ny fahafahana amin'izany rehefa nisy fanomanana nandritry ny ambaratonga taona tany aloha andriamatoa a paul rabary ministra ny fanabeazam-pirenena teo aloha mankasitraka anao tompo klasy tongovavy naharitra ny anatra amin'ny farany ny fotoana ny fampalalam-baovao teto amin'ny radio antsiva ankasitrana koa ny teknisiana tahiry ramilijatovo ny kirakira ny lafin'ny ara-teknika fa aliajanaina no mpanao gazety teto amin'ny fanolorana amin'ny valora ny namana mpanao gazety mbola ho avy etiany hitatitra ny akondreo gazety nivoaka tamin'n'ity andro an'ity